Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Nisy sary azo tamin'ny zanabolana araka ny efa niresahana hatrany amin'ny fiantombohan'ny herinandro. Tonga aty amin'ny tapany avaratry ny nosy ilay andian-drahona avy any amin'ny Oseana Indianina moa izany mitondra rotsak'orana amin'iny tapany avaratra iny. Vinavinaina mitoetra hatrany io mandritry ny 3 andro izany. Ny aty amin'ny ilany atsimon'ny nosy kosa misy andian-drahona manatona avy aty amin'ny morontsiraky ny Afrika aty, mety mipakatra aty amin'ny morontsiraka antsika izay manomboka ny rahampitso ary vokatr'izay dia miverina mahazo vahana indray aloha izany ny orana tandrifin-drahona ho ana faritra avo aty ampovoan-tany indrindra indrindra sy ny aty amin'ny faritry ny Melaka aty ihany koa izany. Ny ankapobeny ny maripana antsika tsy dia misy fiovana firy izany aloha fa ny maripana ambany indrindra no efa misy fiakarana be indrindra ho an'ny ampovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Toy izao ny toetrantsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia hisy ny orana tandrivindrahona malefaka aty amin'ny tapany avaratry ny nosy, izany hoe Sava sy Analanjirofo aty. Mandrahona kosa Diana sy aty amin'ny faritry ny Sofia. Mety misy an'izay orana tandrivindrahona vao maraina izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Itasy sy ny ilany andrefan'ny faritry ny Vakinankaratra iny. Ny aty amin'ny afovoan-tany ihany koa mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny, mpakatra aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana izay rahona izay. Ny ambiny moa izany mandrahona mitsitokotoko na maina tanteraka, indrindra ny morontsiraka andrefan'ny nosy izany. Ny ampitso tolakandro misy hatrany ny orana tandrifin-drahona izany raha ny aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Mahazo izay ihany koa ny faritry ny Melaky, ny tapany andrefan'ny Betsiboka ary ny any Bongolava sy Itasy ary koa ny any Vakinankaratra any izany. Misy an'izay ihany koa ny tapany andrefan'ny faritry ny Analamanga. Ny aty amin'ny faritry Sofia kosa mety arahina kotroka ny takariva izany izay orana tandrifin-drahona izay. Ny any amin'ny distrikan'i Misamborano, Ambanja sy ireo manodidina azy ihany koa miaina an'izay orana tandrivindrahona mety arahin-kotroka izay izany ho an'ny andron'ny rahampitso izay. Ny ambiny moa izany maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana antsika ho an'ny rahampitso izay raha ny ambany indrindra dia efa tafiakatra any amin'ny 19 raha ny aty Analamanga, miakatra 17 ny any Fianarantsoa any izany. Ny ambony indrindra kosa ny afovoan-tany any manodididina ny 27 eo izany ny maripana ambony indrindra. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ihany koa miakatra hatrany amin'ny 24 degré ny maripana ambany indrindra ny any Mananjary any izany. Ho an'ny andron'ny alatsinainy kosa indray raha ny toetrantsika ny takariva hatrany no saika ahitana an'ireto orana ireto. Mahazo an'izay aty amin'ny faritry Melaky, Betsiboka, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, ny ilany andrefan'ny Analamanga. Mahazo ihany koa Amoron'i sy ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra mipakatra any amin'ny Amorontsiraky ny atsimo atsinanana any moa izany izay orana izay. Ny aty amin'ny faritry Sofia sy ny tapany atsimon'i Diana ihany koa mahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay ary koa ny any amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo. Ny ambiny moa izany maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana-ntsika ho an'ny andron'ny alatsinainy izay dia miakatra hatrany ny maripana izany raha ny ambony indrindra no resahana manokana ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Ny any andrefana moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ny andron'ny talata no hamaranantsika azy. Misy hatrany ny orana tandrifin-drahona izany ho an'ny takariva raha ny ety amin'ny faritry Melaky, Bongolava, Itasy sy ny ety amin'ny morontsiraky ny faritry ny atsimo atsinanana aty izany. Mandrahona kosa ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy ny ilany atsinanan'i Ihorombe any izany ho an'ny andron'ny talata izay. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Sofia sy ny tapany atsimon'i Diana, izany hoe ny any amin'ny morontsiraky ny Analalava mahazo hatrany Nosy Be any, misy ny orana tandrifin-drahona izany ho an'ny takariva. Ny maripana antsika ao anatin'izay, misy fiakarana ny maripana ambany indrindra mety tafiakatra hatrany amin'ny 20 raha Analamanga, any Fianarantsoa kosa miakatra hatrany amin'ny 19 degré celsius ny ambany indrindra. Ny ambony indrindra kosa tsy dia mihetsika firy izany raha mitaha amin'ny andron'ny alatsinainy raha ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana, fa ny aty amin'ny ilany andrefana no miakatra kely indray ny maripana, miakatra hatrany amin'ny 34, mety misy hatrany amin'ny 36 degré ny atitanin'ny Menabe aty izany ho an'ny andron'ny talata izay. Izay ny météo antsika mandritra ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.